miarabantsika rehetra ry havana nahatratra nyity volana marsay ity andeha hivavaka isika. Misaotra anao zay tompo noho ny amin'ity volana vaovao ary andro vaovao, herinandro vaovao dia manantena ny fitarihanao anay mandrakariva izahay ary nanomezanao anay ny teninao mba ho fanilo sy fanazavana ny lalanay. Mitenena Jesosy fa voninkainanao izay mpanomponao nanaranao Jesosy. Amen. Ny mofinaina voalahatra antsika androany ry havana dia ny Ezekela toko faha 12 andiny voalohany hatramin'ny andiny fahavalo izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga tamiko indray ny tenin'i Jehovah nanao hoe: ry zanak'olona, ampahafantarao an'i Jerosalema ny fahavitavitany ka ataovy hoe: izao no lazain'i Jehovah Tompo amin'ny Jerosalema. Ny Kanana no nahaterahanao sy nahabeanao, Amorita no rainao ary Etita no reninao, ary ny amin'ny nahaterahanao dia tsy voatapaka akory ny tadibohitrao tamin'ny andro nahaterahanao, ary tsy voapandro tamin'ny rano ianao, na voahosotra sira, na voadidina lambanjaza akory. Tsy nisy maso ny antranao hanao izany aminao, na dia iray akory amin'ireo zavatra ireo aza, mba hamindra fo aminao. Fa nariana tanan-tsaha ianao, satria natao zava-maharikoriko ianao tamin'ny andro nahaterahanao. Ary raha nandalo ka nahitanao nihosikosina teo amin'ny rano, dia hoy izaho taminao: raha mbola tamin'ny rano ianao, ho velona ane ianao. Eny, hoy izaho taminao: raha mbola tamin'ny rano ianao, ho velona ane ianao. Efa nataoko alinalina toy ny zava-maniry eny an-tsaha ny isanao, ka nitombo sy ny alehibe ary tonga tsara tarehy tokoa ianao. Naniry nono ianao sady naniry volo, nefa mbola nitanjaka sy nianjaanja ihany. Ary raha nandalo aho ka nijery anao, dia hitako fa izay ny fotoanao, dia ny fotoam-pitiavana. Ary narakotra anao ny lambako, ka nosaronako ny fitanjahanao. Eny, nianiana taminao aho ka nanao fanekena taminao, hoy Jehovah Tompo, ka dia efa ay ianao. Amen. Ray masino manamasina ny amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny hafatra antsika androany ry havana dia izao. Raha mijery ny contexte dia hoe: potika Jerosalema, rava ny tempoly. Mazava be fa tamin'ny vanim-potoana fahababoana zany ity resaka ity. Natsarona fohy sy tsy misy dikany Jiosy. Ny manodidina dia nihevitra fa resy ny Andriamanitra, matoa resy ny vahoakany. Ity toko faha 12 ity dia natao ampahatsahivana fa tsy Andriamanitra no nialana resy, fa ny vahoaka no nivadika tamin'ny fanekem-pihavanana. Noho izany zava-dehibe ny fandinian-tena amin'ny androm-piainana rehetra. Ka hijeriny amin'ny olona mandini-tena tsika ry havana. Raha ity andiny soratra masina ity no dinina, ny olona mandini-tena dia mahafantatra dia manaiky. Ampahatsahivina antsika fa loharanom-pitahiana ny Andriamantsika, ny fahotana no tsy azahoana fahasambarana. Amin'izao karemy izao, fantaro ny ota mbola mikirana ary ekeo eloko izany. Mahavera antsika ny tsy fanekena ho meloka na diso, na dia fahita sy ainana aza ny vokany. Faharoa, ny olona mandini-tena mahatsiaro dia miverina. Teo mason'ny olona dia tsinontsino isika, fa Andriamanitra kosa no nijery antsika, nanome antsika naharam-baovao ary nanamboatra sy nanatsara antsika. Koa tsarovy re, matoa toy izao ise no ny asa-pamonjena vitan'i Jesosy, ary tsy misy hafa tsy izy no afaka nafaka antsika amingejany ota, koa mahaiza miverina. Aza miandra mbavahoana fa rehefa hita fa very lalana, miverena. Ny olona mandini-tena ihany koa farany mahita hoe mahasoa ka mamikitra. Ary eto ilay Andriamanitra mitondra, misahirana, mikarakara mba hisandratany malalany. Tsapanao ve fa eo aninan'Andriamanitra ihany no mahasoa anao? Mamikira re, ekeo ny fitondrany anao ka manohava azy. Tanteraka tao amin'ny Jesosy ny habe ny fitiavan'Andriamanitra, koa mahaiza manararoatra fa aza variana manjena andro lava. Ny olona mandini-tena mahafantatra dia manaiky, mahatsiaro dia miverina, mahasoa ka hamikirana. Man'Andriamanitra rerany voninahitra ao amintsika kosa izany teny izany. Amen. Vavaka isika. Misaotra anao izay Tompo noho ny amin'ny teninao, fa andini-tena tokoa izahay, hamantatra ny otanay ka ekena ho eloko izany, ary ho tsarovana isan'andro isan'andro tokoa ny soa nataonao taminay matoy izao anay, dia hiverina aminao izahay. Ary mahatsapa izay fa mahasoa anay Tompo eo anilanao, ka dia hiezaka izay hamikitra aminao ambara-piavin'i Jesosy Kristy Tomponay. Apetraka fiainam-pelantanana zany vavaka zany sy ny fosy fanahy anananay amin'ny anaranao Jesosy. Amen.